Salama daholo e! Tena tsy mahandry rahampitso aho ry reto vao hiresaka mahakasika ny lahateny nataon'i Rajoelina iny a! Tena mety tsy ma- tsy azo tory aho zany dia tena aleo a resahako zao na dia mbola tsy vita ara ny hoe famakafakana hoe lalina an'le izy satria point anaky telo fotsiny zany an na anakiroa fotsiny no no zavatra azo raisina anatin'le izy an dia sa tsy hitako hono hoe ilana famakafakana lalina anatin'le izy fa tena mampalahelo ry reto a tsika gasy tena mampalahelo ary mampatahotra ny ho avin'ny malagasy a fa de ohatran'ny ankizy kely ireny ve nanaovan'i Macron antsika ohatran'ny ankizy kely tena hoe zany hoe tena hoe la le le Madagascar zany de tena tsisy fotony mihitsy a amin'ny Macron amin'ny la France de ny zavatra tenenin'i Macron ihany a no naverin'i Andry Rajoelina. Izany hoe izany an, Macron no mi-dicter ny zavatra tokony ataon'ny président-tsika. Président-tsika zany dia alika kely, alika kely an, dia la France miteny hoe vite lah fa zao, ah zao ndray tena aza mbola miala lah fa zao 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 zao. Oh leretsy a, grave le izy ry zareo a. Ka zay mihitsy eritreretiko hoe tena na izao na tsy ho hisy intsony. Tokony a mihetsika sy hentitra lalina tsika malagasy a tsy hanaiky tsony a anaovan'i la France izay tiany atao tsy hanaiky tsony a kitsakitsahana ohatr'izany a ny maha firenena antsika filoham-pirenena antsika ve de de misy korontana de la France manala anazy any akoatra ny efa nataon'i la France hoe hoe nesorina i Ravalomanana de aka olona anankiray ampidirina ao De raha ohatra zany nareo zany mbola tia an'i la France nareo de raha tena te hampandroso an'i Madagascar ve la France, tena misy fitiavana an'i Madagascar ve la France de olona bado be, dondrona be ohatran'i Andry Rajoelina no apetraky la France eo a ary mbola tohanan'i la France. Any ange le izy e! Tsika samy samy inona moa zany francophonie e, mizesta ery miteny frantsay e, teny frantsay tsisy accent e, école d'expression française e, lycée français e, la France e. Amintsika dia ambony be zany nefa jerevo ny Fa ataon'ny la France ohatran'ny tay tsika gasy. Tsisy valeur-ny mihitsy, tsisy maha firenena antsika mihitsy. Izy nanongana an'i Ravalomanana, ampidiriny ty olona vongandity ty. Rano Rajoelina, vongandity. Sa tsy vitan'ny vongandity a, ho tsy zavatra hainy ao a, fa mbola olona pervers narcissique, olona psychopathe, mpamono olona, olona mpandainga, mythomane, Olona tsy menamenatra mivadika sy mamadika tanindrazana. Zay ny apetraky la France eo. De la France ve de hieritreritra coopération franco-malgache, développement de Madagascar, alliance franco-malgache. Hum. De io bandy efa psychopathe, mpamono olona sady mpandainga, mpamadika io a, io récupérer la France any aminy. Satria ny tenin'i Macron teo dia hoe nanontanian'ny mpanao gazety hoe toa avion français hozy izy naka ny ny président gasy ka ah ahoana ny eritreritrao? Confirmer-nao sa tsia? Dia hozy izy hoe tsy fotoanan'ny hi-confirmer-ko an'izany izao hozy lery. Inona ny dikan'izany? Tsy fotoanany izao. Raha ohatra ka tsy hoe tsy nalain'ny avion français iza moa i Andry Rajoelina dia niteny fotsiny hoe non, azonareo porofoina fa tsy aty aminay izy tsy zay nakana azy fa porofo fa zalahy frantsay zany naka ny Andry Rajoelina. Dia misy teny nibolitsatra teny Andry Rajoelina teo hoe hoe any alefa any Madagasikara hono. Groupe zany alefa any Madagascar, boky vaovao alefa Madagascar. Any Madagascar, zany hoe tsy ao Madagascar zany izy. De hoe fiarovana ny aiko, ny aiko, ny ainy foana zany ny atahorany eto a. De andeha amin'ny lieu sûr hono izy. Ka raha ohatra ve filoham-pirenena tsy samy mipetraka ao amin'ny inona moa zany palais présidentiel, tsy tsy mipetraka intsony ao amin'ny poste, de filoham-pirenena inona moa zany? Filoham-pirenena inona moa zany? Inona no maha filoham-pirenena azy? Raha tsy vitany atao ary ohatra hoe ah lazainy fa hoe ah ah le général mihitsy ny tena hoe ndana anao mandeha fa zao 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 fa zao. Io de de efa resaka vacance de poste io. Efa tsy tsy ao amin'ny poste mahita abandon de poste, tsy ao amin'ny poste intsony izy de dikan'izany automatiquement de mandray fepetra ny haute cour constitutionnelle. Déclaration ny vacance de poste de raisin'ny ny miaramila ny fitondrana anaovana fifidianana vaovao. Fa tsy hoe aza inona tahotra ny aiko iny de de aty amin'ny sécurisé aty. Président ve anao de any amin'ny any amin'ny lieu sécurisé no andehananao? Maninona raha ao amin'ny lieu sécurisé ao Madagascar? Ao amin'ny bunker na tsy haiko n'aiza n'aiza fa ny président zany eran'izao tontolo izao tsy miala. Tsy miala ao. Fa tsy hoe any amin'ny firenena kafa any hialokaloka any amin'ny la France. Dia hifampiresaka amin'ny la France d'ailleurs le zavatra niresahany iza moa préfet frantsay iny hoe ah efa miresaka zay any à Paris ah la Réunion Madagascar ah fa ndray fepetra zay ah sosososo efa vonona zay ah sosososo teniteny fahatany le préfet la Réunion satria olona dondrom-pory olona olona bado be ohatran'ireny ah reny ma ma ino moa zany manao tsinontsinona antsika gasy. Eh! Dia avy eo ny ny ambassade de France niteny hoe ah ah diso le zavatra notenenin'ny préfet any La Réunion fa zao sy zao zao. Diso tain'inona fa olona préfet zao ve dia hiteniteny hoe efa tany fa ny zavatra marina dia zavatra zavatra nisy le izy fa le fotsiny niteniteny teniteny fotsiny tsy nieritreretiny le conséquence le izy. Ah. Dia zao zany fandehan'le izy. Ny zavatra resahan'i iza moa Macron dia le hoe resaka constitutionnalité. Hoe hajao ny constitution. Zay ny tenenin'i Macron hoa dia nampitain'i Andry Rajoelina koa hoe fanajana ny lampanorenana. Eo hoa dia mampivonto fo satria zao. Lampanorenana inona moa no tokony hajaina eto? Lampanorenana inona no tokony hajaina eto? Andry Rajoelina ve nanaja ny lampanorenana tamin'izy nanongana an'i Ravalomanana? Andry Rajoelina ve nanaja ny lampanorenana tamin'izy nilatsaka tamin'ny 2018? Andry Rajoelina ange tsy manana légitimité akory e. Tsy tokony président mihitsy satria tsy manana nationalité malagasy araky ny constitution justement. Raha nanaja ny lampanorenana izy dia tokony tsy nilatsaka. Dia nilatsaka izy dia forcer-n'ny fidina, forcer-na alohan'ny vola daholo ny HCC, ny Ceni, ny tribunal de première instance nanome attestation de nationalité ho anazy, dia nividiany vola daholo daholo daholo, dia androany izy miresaka constitutionnalité, miresaka fanajana lalàm-panorenana androany, efa mihidy vody, efa tsisy aleha izy. Coincé izy dia androany izy miresaka ah zao raha ny constitution ko raha tsy raha tsy alika alika na alika ny gasy ko raha tsy alika ny gasy anaraka ny zavatra teneniny zany hoe ajao ny constitution n'importe quoi zay ray teny Macron a pitany any Rajoelina constitution de miresaka izy zay fanapotehana fandrobana fahapotehana zay foana ny averina fandrobana fandrobana nefa de mazava fa iary zalahy ihany nanikarama olona ndreo jilamboto reo nanapotika Fananana rehetrretra hi-accuser-na an'le le le greviste. Ka raha ohatra nisy mpandroba, nga moa ny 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 Gen Z na ny ny mpitolona malagasy no nandroba tany e? Tsisy mpitolona nandeha nandroba zany tany fa iry FITATTMH reny mihina tsy samborina hatramin'izao. Reny jiolahimboto reny manana porofo an'izany ny olona rehetrretra. De zay foana zany ody voiziny zay de hoe fandrobana tsy mety, fandrobana tsy mety, ah, inona moa zany, ah tsy mazaka, ah, inona moa zany fandrobana ny ny firenena fa tokony hilamina. Iza moa no nandroba Madagascar? Raha nisy nandroba androany, i Andry Rajoelina nanakarama olona handroba. Ça c'est d'un. Ary le fandrobana tsy vao androany fandrobana, i Andry Rajoelina. Efa anatin'ny 16 taona ny fandrobana ny harena malagasy. Ka maninona androany hoe ajanona ny fandrobana androany? Inona moa zany? Entam-barotra, entam-barotra madinidinika eny sy labotika zay mivaky. Fa ny volamena naondralahy nataony, ny kolikoly rehetra nataony lahy, ny base Tuléar, ny QMM, ny sinoa mangady, ny tsisy tsy mangady ny Madagascar io omena contrat akana akana inona moa zany akana commission. Dia ny harena Madagascar efa tateralahy olona bois de rose tout et tout dia androany elah misy fandrobana la boutique vitsivitsy dia dia ah tena andry zareo ny fandrobana elah ny nandroba Madagascar anatin'ny firy taona i Andry Rajoelina dia avadika foana le resaka dia tena manadraba olona dia avy eo zany. De inona indray zany reto ampidina indray ny malagasy hoe hoe le olona sasany te hiasa, le fiveloman'ny olona simba, zao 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 zao. Ny fiveloman'ny gasy de simba Rajoelina tamin'ny zavatra kolikoly nataon'ny lahy sy ny tsy fahaizan'ny lahy mitondra. Fiveloman'ny gasy tsy hoe androany misy mandroba de androany gasy tsy tsisy asa, na androany misy mandroba de androany gasy tsisy hohanina. Fa efa 16 taona nitondranao lahy nga Rajoelina no nisy fandrobana matoa tsisy ny asa tsisy ny fivelomana. Tsy voatery inona moa zany hitrongy voamana ny gasy hoe ah le fiveloman'olona avelao andeha. N'importe quoi. N'importe quoi. De inona koa ny zava-teny teo? Ein de asiana indray koa resaka Andriamanitra. Leleaina, leleaina. Andriamanitra de de io de anadrabana, fantatrareo tsara fa fivavahana de kristiana io de ampiasain'ny olona ana badoana anareo. Hoentina amin'ny sentiment hoe Andriamanitra zao fitiavan'Andriamanitra zao zao zao. Hita mihitsy hoe ampiasain'ny devoly misy tandroka. Ohatran'ny Andry Rajoelina le fivavahana ary zay foana no nampiasaina hatramin'izay hatramin'izay le fivavahana io. Ampiasaina le le fivavahana zao zao zao. De avy eo izy miteny hoe ah ouais le eh, fitiavako le tanindrazako ah, fitiavako fitiavako tanindrazana ve any France ve lah miteny mikindiny reto tsy le lo coupé iny raha azo coupé amin'izao alina zao tsy any France ve lah any anatin'ny inona moa zany avion français de any amin'ny lieu français elah no miteny hoe tena fitiavako an'le tanindrazana zao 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 zany tena mampiteny ratsy e mampiteny ratsy e mampiteny ratsy fa de zay ry zareo a zay ny fandeha l'izy hoe tena tsy possible tsony a ny hoe hiaritra izay zavatra ataon'i la France. La France efa nampiseho, nampiseho amintsika fa olona vendrapy raha ohatran'i Andry Rajoelina no napetrany ny fitondrana, olona mpamono olona, mpangalatra, mpandainga napetrany ny fitondrana ary mbola arovan'i la France hatramin'izao. Inona ny ratsy amin'ny la France? Dia tonga indray la France andamina amin'ny inona moa zany amin'izay inona na na miaramila n'iza n'iza vao handray ny fitondrana ao dia andamina indray la France hoe ah ka zay ntsika ny fitiavana an'i la Madagascar zao zao zao. Tsisy fitiavan'i la France Madagascar zany. Firenena afrikana rehetra efa natsapa an'izany, efa natsapa an'izay, izay no nahatonga ny firenena afrikana nandaka an'i la France, na tany Mali, na tany Tchad, na tany Burkina Faso, na tany Gabon, na tany Niger. Nandaka la France daholo satria fantatry ny afrikana zany. De tsika gasy moa zany no bado indrindra, vendratay indrindra eran'izao tontolo izao. Tsy atsapa an'izany. Alamina indray io zavatra io, pasohana indray le domy. Fa nefa ny amin'izao fotoana izao a, ny fialan'i Rajoelina eo mihitsy a, no tokony hovana tanteraka amin'ny tsy fiankinan-doha amin'ny la France. Tokony hovana tanteraka hananana fahaleovantena tanteraka. Ah. Zay ny fandehan'ilay izy. De avy eo a, ah, tenin'ireo, ah, efa be dia be ny, ny famantsiam-bola mandeha, ny fotodrafitrasa, eh, famantsiana famantsiam-bola. Tsisy olona mpamatsy vola zany. Io zany a de de fitahana foana le olona amle mpamatsy vola vahiny, mpamatsy vola. Tsisy olona hamatsy vola vahiny anao ka raha tsy vendrapolo ohatranao izy koa hamatsy vola anao. Fa vola trosaina dolo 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 zany rehetra zany. Ka raha ohatra vola trosaina nanaovana infrastructure, infrastructure tsy investissement azahoam-bola. De mitombo ny trosa, de mangarona ihany de mangarona de mimilentika mimilentika. Ka raha ohatra tsisy zany vola trosaina ho ampiasaina zany, tsisy zany androany. Inona ny olana? Inona ny olana raha ohatra ka tapaka ny famatsiam-bola ny iza moa Banque mondiale sy ny FMI? Mba tant mieux. Tant mieux raha ohatra tsisy intsony. Ampiditra trosa sy ampilentika sy hamatotra ny gasy hatramin'ny farany zany. Satria dia tsotra dia tsotra ny ny vahaolana, tsotra dia tsotra. Tsika manana volamena amina taonina amina taonina. Tsika manana pétrole firy baril eny Itsimororo, tsy haiko Bemolanga koa. Ankoatra ny inona moa zany le îles éparses. Raha voadaka ny frantsay dia millions de baril ao amin'ny îles éparses ao sy gazy. Ohatran'i Dubaï tsika. Zany ohatran'ny hoe ohatran'ny hoe Tantarangano raha miteny ohatran'i Dubaï Madagascar e. Tantarangano ohatra miteny ohatran'i Qatar Madagascar. Ohatran'ny tantarangano. Nefa dia zavatra marina sy réalité zany. Dia alefa indray fatifatina groupe. Alefa Madagascar satria hoe hoe zay ny olana zany anambatambazana kely hoe hoe resaka électricité ny problème lesy na ho avy ny groupe so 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 so. Ny vahaolana tsy groupe avy any. Fa reto karana miletra antsika sy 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 mitomboka antsika reto, reto karana reto no manakarama an'ireo ireo mpamaky trano ireo, ireo karana karana ireo no mandoa vola ny fanonganam-panjakana setra rehetra. De ireo karana ireo no tompon'ny jirama, mitazona ny jirama. Ma zalahy no manafatra ny gasoil de amidy amin'ny lafo de lafo de lafo de lafo de lafo. De ataon'ny lahy tsy hampandeha ny jirama avy eo ny gasy mividy groupe électrogène amin'ny karana. Ka rehefa voadaka Andry Rajoelina dia miaraka aminy ireo karana ireo a, dia inona? Madagascar ange afaka afaka inona moa zany mamerin-tena amin'ny amin'ny huile lourde ao amin'ny ao Tsimororo ao e. Zay ny zavatra nitehin'i Sareraka, natonga an'i Sareraka nigadran-dralahy satria malheureux zavatra tehin'i Sareraka. Inona ny ilana ny banque mondiale hoe hanao hanao lalana? Anefa na ny ny déchet an'ny ny hydrocarbure ao amin'ny Tsimororo fotsiny a mahavita goudron eran'i Madagascar. Zany no tehin'i Sareraka. Ary misy bandy spécialiste amina inona moa zany inona moa zany ressource minière manazava tsara an'izany fa manana capacité ambony be tsika. Fa matoa tsika milentika dia ho kolikoly ny aran'i Rajoelina miaraka amin'ny karana ireo. Ireo karana milliardaire ireo. Maninona moa karana milliardaire daholo? Dia tsika gasy a Na sakafo hoanina raha tsisy. Nefa tsika amin'ny toerana misy antsika. Inona aiza ny logique amin'izay zavatra izay? Ka tsy hoe ale andefana groupe nareo fa milamindamina satria tsy sahana an'i Rajoelina mikitika reto karana reto. Reto karana reto manao ampimamba ny resaka jirama. Dia tsy avelan'ireo karana io trandrahana le huile lourde atsika. Tsika manana huile lourde ahafahana mamatsy ny jirama, ahafahantsika manao lalana rehetra eran'i Madagasikara vita goudron a. Fa tsy avelan'ny karana trandrahana ireo, satria raha trandrahana ireo dia tsy tsy miankina amin'ny karana intsony tsika. Tsy azahoan'ny karana milliard milliard intsony. Zay le izy. De hoe ah ah aza ino moa zany, aza korontana avy zao zao. De hoy lazan'i fa hoe hoe amin'izao crise zao, amin'izao toe-draharaha zao, hoe aza asiana crise, tsy mahazaka crise intsony Madagasikara. Ka raha fantatr'ialahy tsy mahazaka crise Madagascar anie lahy tsy miala. Ialahy ange ny crise eo ry Rajoel e. Efa tapa-bolana zay lahy tsy mety hiala ary zao mbola midongy-pory ihany. Hein. Ka hoe aza asiana korontana, aza asiana crise, aza tsy ho an'izany intsony ny gasy efa tsy inona moa zany marefo be Madagascar. De zay no tokony nialahalahy hatramin'ny voalohany any Rajoel. Satria ialahy no tsy reven'ny gasy intsony, tsy mila an'lahy intsony ny gasy. Zay le izy. Fa de hoe aza korontana zao zao zao. Non, tsy maintsy korontanina io. Hein, na marary ny anapahana io androany tsy tapahana androany io. Elah no tokony miala. Raha tsy tian'lah hisy crise eto Madagascar dia ndana lah mipa, aza miverina intsony any France. Zay. Zay ry zareo a.